La sienna o tunia ruririnina. Okay. Ni irenara tsika zao dia ran maleo ni loateny andro ririn ny soratany dada rapel dia ni version enara tsika amizao le tamin'ny 78 izany hoe mampiasa gitara hatramin'ny farany le izy fa tsy misy piano ndora tonga dia tomboka ni accord eo amin'ny intro dia mitovy amin'ny accord amin'ny couple ihany accord voalohany eto amin'ny 5e case tsika manomboka C majeur ohatran'izao ny fanena okay. Misy an'ity note eto amin'ny 7e case a 3e corde okay. Eno tsara daholy zay dia avy eo tia ty note ty hoentina avy eo amin'ny 7 mankany amin'ny 9 akorizo ohatran'izay dia rehefa eo e mineur ny accord manaraka fa mélodie ny fiteny anazy okay. Ty zao ny e mineur ty eto amin'ny 9e case ty izy ty okay. Zay ny e mineur jereo le diagramme dia rehefa misy an'ity fa mélodie okay. Partie an'le e mineur fotsiny tenena eto amin'ny corde roa voalohany dia avy eo makato amin'ny 9 ianao za 10 7 makato amin'ny 10 dia avy eo ve makato amin'ny 8 zany dia avy eo makato amin'ny 2e corde makato amin'ny 8 zany zay apirako ny accord manaraka D mineur jerevo tsara le diagramme okay. Ohatran'izay izy dia rehefa eo G majeur okay. Ty zao mipasa dia rehefa eo atao amin'ilay corde roa voalohany any na D G majeur un ty fa ny ampahany fotsiny tenena ok ny ampahany G majeur un io dia rehefa eo miverina D mineur ok zay zay ny verina indroa zay a dia rehefa avy eo makany amin'ny faranana C majeur amin'izay ilay izy tia C sus 4 okay. Tia efa ty mahatonga anazy sus 4 manomboka amin'izay ny couplet voaloha C majeur tsy ny fana dia rehefa eo makato amin'ny 4e case nanao arena e mineur jereo tsara le diagramme dia rehefa eo makato amin'ny 2e case dia tazominay n'le paozin'le tanana teo dia D mineur no ampiova ny fitiavako G majeur fainy okay. Misy any eto amin'ny 5 eto amin'ny 2e corde okay. Dia miverina ndray fa na misy na tsy misy e mineur D mineur ianao no mbany G majeur firavako C majeur dia rehefa eo mankany amin'ny fiverenana D mineur okay. Ity foko efa ty G majeur dia afaka
cas synonyme, G, F. T'as vu, E mineur. Venu fitiavana. T'as vu, accord vovo, A mineur, azot, A7. Tijiat, timatungan, azé 7. Narats, medium tana noinia, t'as vu, t'as vu. Tunga de parena fuzani. Zani. Venu fitiavana. T'as vu. Que la tomnia première corde inverne da de mineur André naone no de G majeur ave liriri dem tanum G mouva symétrique anao C majeur trivio mis en les sus 4 André ok c'est de macanem couple farua mtouviane. Tu vas voir, ni couple, ni fiverelle na faroua, smart, ça m'a fait quel. Tu viens les soins mis à coro, anacrono, ma ça m'a fait. Feno rauna, la D mineur, ni lanita, bola G. Quand tu viens, tu vas voir, E mineur, bola tu vas te. Ravani, akiv, ni fanirio, fanirio, accord vovo, A mineur. Tant vous l'osez ni A, na A7, fazolis la sa mineur. Ravani, faniria kun. Trivio, D mineur. Na leunao, nangarika. G majeur. Trivio, E mineur, votre son verre na G, son talouzo in G. Na leunao, nangarika. Trivio, E mineur. Tu isai. Anachikanya kivia ku D mineur akivia ku G majeur okay. Akivia D mineur trevio G majeur sai ok de zele ira remantulo de mastura mtendre.